Am-pifaliana ry havana malala azo antsika mihaona toy izao mifampahery amin'i Jesoa Kristy, indrindra mihaino ny tenin'Andriamanitra. Ho aminareo anie ny fahasoavana, ny famindram-po, ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alakamisy 30 mey 2024 imanjinantsika lohevitra hoe mampahery ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hiara-dera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay famindram-pony. Miderà an'Andriamanitra Avo Indrindra, fa mandrakizay famindram-pony. Miderà ny Tompon'ny tompo, fa mandrakizay famindram-pony. Izay mahatsiaro antsika fony isika ambany toetra, fa mandrakizay famindram-pony. Ka naneho hery namonjy antsika ho afaka tamin'ny fahavalontsika, fa mandrakizay famindram-pony. Izay manome hanina sy ny nofo rehetra, fa mandrakizay famindram-pony. Miderà an'Andriamanitry ny lanitra, fa mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Mihoby an'i Jehovah ry tany rehetra, mihoby ho an'i Jehovah. Hobio, hobio. Manompoa an'i Jehovah amin'ny fifaliana. Hobio, hobio. Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra. Izy no nanao antsika. Mihoby an'i Jehovah ry tany rehetra, mihoby ho an'i Jehovah. Hobio, hobio. Manompoa an'i Jehovah amin'ny fifaliana. Hobio, hobio. Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra. Izy no nanao antsika. Izy no nanao antsika ary Azy isika, dia olony sy ondry fiandriny. Midira eo amin'ny vavahady, midira, midira amin'ny fisaorana, ary eo an-kianjany amin'ny fiderana, mankalaza ny anarany. Fa tsara Jehovah, fa tsara Jehovah, ary mandrakizay ny Famindram-pony. Ary mihatra amin'ny taranaka fara aman-dimy ny fahamarinany. Omi, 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 omi. Omi, omi. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpampionona Ianao ary mitarika sy mahay mampiaiky ny ilao ny famonjena ataonao. Midera sy mankalaza Anaranao Masina izay, mivavaka Aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay izany indrindra dia mangataka ny famindram-ponao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay, fa noho ny Fananao Masina izay hanazava anay, amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay, hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofiraina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny epistily faharoa soratan'i Paoly amin'ny Korintiana. Korintiana faharoa toko faha-13, ny andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-14. Mivaky toy izao ny anaran'i Jesoa. Farany ry rahalahy, mifalia, aoka ho tanteraka ianareo, mandraisa ny fampiononana, miraisa saina, mihavàna. Ary Andriamanitry ny fitiavana sy ny fiadanana ho aminareo. Mifanaova veloma amin'ny fanorohana masina. Ny olona masina rehetra manao veloma anareo. Ho aminareo rehetra anie ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, mampitomboana ao aminao hatrany ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy ilay Teny tonga nofo, amin'ny alalan'ny Teny izay omena anao indray. Mofon'aina vakiana tamintsika teo, henontsika teo, Korintiana faharoa toko faha-13 andininy 11 hatramin'ny 14, izay milaza ny fiombonan'ny mpino, ka nilazany ny sy nanafarany. Tehirizo tsara ny fiombonana. Izany ry havana. Tehirizo tsara ny fiombonana. Hoy ny voasoratra eto, farany rahalahy. Rehefa misy nandray an'i Jesoa Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny olona, dia tonga zanak'Andriamanitra. Mpirahalahy avokoa izany ny mpino rehetra amin'ny maha zanak'Andriamanitra azy. Tarihiny sy ny mpino mba hitazona izany firahalahiana sy fiombonana ary fankatiavana izany. Misy toromarika miisa dimy ry havana raisina sy iainana eo amin'izany. Mifalia, aoka ho tanteraka, mandraisa fampiononana, miraisa saina, mihavana. Rehefa omena lanja eo amin'ny fiainana ireo dia ho mafy ny fihavanana, miorina tsara ny fankatiavana ka ho mafy orina ny fiombonan'ny mpino. Fa ny fiombonan'ny mpino koa dia izao, ny amin'ny hoe miorena amin'ny famonjena. Miorena amin'ny famonjena. Na dia namatotra ny olona aza ny fahotana dia niasa ho famonjena tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy Andriamanitra. Tokony ho tsaroan'ny mpino fa fahasoavana izany. Jesoa Kristy no nahafoy ny ainy ho famonjena. Fitiavan'Andriamanitra izany. Andriamanitra tika tsy mamela ho irery ny olona. Rehefa manaiky ho tarihan'ny Fanahy Masina ny mpino kristianina dia manaiky hiara-miombona. Miombona fiainana ao amin'i Jesoa Kristy sady miorina amin'ny famonjena efa tanterahin'Andriamanitra. Ny olona mitoetra amin'ny fiombonana noho ny asan'ny Fanahy Masina no afaka mihazona hatrany ny famonjena natolotra azy. Raiso izany ry havana, andineho ny teny, dia hitanao ny fiombonanao amin'ny kristianina namanao rehetra ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao, izay milaza ny amin'ny tokony hitehirizana tsara ny fiombonana ka hiorenana amin'ny famonjena. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izay ho tarihinao. Ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary hanam-pahefana amin'izany. Eny, hanjaka ihany koa amin'ny Fananao Masina, ka hanehoanao ny fihavananay ho tahaka ny amin'i Kristy ka hanatanterahana ny fanekena izay natao. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hanasitranana ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezo ireo mana-manjo, hanohano ireo marivo sy zokiolona sy sahirana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana, satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay ka hiasa mahery ny Fananao Masina ho amin'ny rehetra maha Malagasy manontolo. Ny vavakay dia teo anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay ny hivavaka manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hameno fifaliana sy fiadanana rehetra anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana ho be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.